Dimitra. Ity fandaharantsika androany ity indray dia hifampizarantsika vaovao momba ny resaka fitantanana ny arena voajanahary, indrindra moa fa ny resaka Tandavanala. Amin'izao fotoan'izao tokoa mantsy dia maro dia maro ireo mpitrandraka arena voajanahary tsy ara-dalàna ka lasibatra amin'izany ihany koa ny Tandavanala. Ohatra ny hita ao andray komunina Miarinarivo sy ao be Vombory izany, ao amin'ny komunina Karimbelo ohatra, dia miditra ao anaty ala tanteraka ireo mpitrandraka volamena. Diminitra ho an'ny tontolo iainana. Ity fanadihadiana iray ity ary dia iresahantsika momba ny fanesorana ireo mpitrandraka ireo tao anatin'ny Tandavanala. Izy ity moa dia fiaraha-miasa tao amin'ny sampatrarahan'ny tontolo iainana sy ny ala, ny arena kibon'ny tany, ireo mpisehatra rehetra teo amin'ny tontolo iainana ary ireo mpitandro filaminana izay nantanany zandary sy ny miaramila. Andeha ireo rahantsika tao amin'ny 10 minitra ho an'ny tontolo iainana ny fanadihadiana momba izany fanesorana olona mpitrandraka volamena tao anatin'ny Tandavanala izany. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Ny COFAV na ny Corridor Forestier Ambositra Vondrozo na ihany koa ny Tandavanala Ambositra Vondrozo dia tafiditra indrindra ao anatin'ireo faritra rovana vaovao izay napetraka nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo. Mirefy 5.6 hektara eo izy io. Anisan'ny antony arovana ny Tandavanala ny mahatoeram-ponenan'ireo karazan-java-manana anazy izay tsy hita ratsy any amin'iny faritra iny toy ny varibolomena. Fa indrindra amin'ny masin'ny pendrano azy izay mamatsy faritra maro amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Ny mampalahelo anefa dia maro ireo tsindry mianjady amin'ny Tandavanala izay miseho amin'ny fomba maro samihafa toy ny doroala, ny fitrandrahana azo sarobidy, ny fandringanana ala ho fanitarana ny toeram-pambolena ary indrindra fa ny fitrandrahana renakibon'ny tany ao anatiny. Misetra olana maro toy izany koa ny Tandavanala ny Fianarantsoa, fa anisan'ny tena mampanahy amin'izao fotoana izao dia ny fidiran'ireo mpitrandraka volamena tsy ara-dalàna ao anaty ala na dia voasokajy ny lalàna feny faritra rovana ho eloka bevava aza izany. Ny andalana fa 70 ao amin'ny fehezandalàna mahakasika ny faritra arovana na ny Côte d'Ivoire protégé tokoa mantsy no mamaritra fa eloka bevavy ireo fihetsika rehetra manimba ny ao anatin'ny faritra arovana ka anisan'izany ny fitrandrana renakibon'ny tany. Raha ny Tandavanala ny Fianarantsoa manokana no asehateny dia ny tao andray komunina Miarinarivo ambalavao sy tao Bevomborozany komunina Karimbelo ikongo no tena nisiana mpitrandraka volamena maro. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. 10 minitra ho an'ny tontolo iainana. Noho ny fandraisana andraikitry ny tao amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany sy ny Direfa no mbain'ireo mpiara-mombonantoka ara-tontolo iainana dia nisy ny fidinana ifotony ho fanaraha-maso sy ho fanesorana ireo mpitrandraka volamena tao anatin'ny Tandavanala. Izany dia natao tamin'ny herinandro ny 10 Aogositra 2020 tao amin'ny alana Karimbelo, distrikan'i Kiongo, izay mifanefitra amin'ny komunina Miarinarivo, distrikan'i Ambalavao. Niara-nisa lahy tamin'ity fidinana rodobe ity ihany koa ireo mpitandro filaminana sy ny tao amin'ny foibe iraisam-paritra ny arenakibon'ny tany. Amin'ny mahasaridalana ny toerana izay natao amina dia tongotra 2 andro dia maro ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna no efa nandositra raha nareny fisian'ny fitsiriana ka zary ny trano ny ipetrahany sy ny fivarotan'ireo mpamatsy ara-sakafo sisa no tratra. Raha ny fahitana ny zava-misy tao an-toerana dia iverina olona tsy latsaky ny 500 no nonona tsy ara-dalàna tao anaty ala. Nieritreritra ny hipetraka ela tato anaty ala izy ireto raha ny fahitana ny zava-misy satria dia mahafiorina tokoa ireo trano. Misy amin'izy ireo aza moa no efa nanao fambolena madinika toy ny fambolem-bary sy kafe, sakay ary akondro. Velarana ala 70 hektara no potika no ity fitrandrana volamena tsy ara-dalàna ity. Ankoatry ny aty ala ringana noho ny hazo lehibe mitapotapoka dia tototra sy voaloto ireo loharano izay ahitana ny renirano ny andohan'ny matitanana.
Nandritra ity fidinana ifotony ity ary dia notorana ireo trano navelan'ny mpitrandraka izay nahatratra raika amin'ny 20 ny fitambarana. Raha araka ny fanadihadiana dia olona avy any ivelan'ny kommunina no ankamaroan'ireo mpividy volamena ka manodidina ny 800,000 no andraisan'ny karama iray any amin'ny kommunina manamorona ny ala toa ny moroteza. Marina moa fa izao hetsika fidinana ifotony izao dia mbola narahana atrikasa iraisam-paritra lehibe izay natao tao Manakara ka nandraisan'ireo faritra 500 dia Amorony Mania, Matsatrambony, Vatovavy Finany, Antsimo Antsinanana ary Iorombe. Nandritra io fotoana io no namola volana paikady ho fitantanana maharitra iny Tandavanala iny. Arahantsika amin'ny fandarana manaraka ny vokatr'izay atrikasa iraisam-paritra izay. 10 minutes 1 2 3 4 10 minutes 1 2 3 4